Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Miarahaba tompoko ô! Salama aby a! Ie, androany ny tenanay izany vao haneho hevitra momba an'le momba an'le fandroahana devoly. Ny tenanay moa izany dia tsy ni-s'intéresser tamin'iny mihitsy ary tsy nijery an'iny mihitsy ary tsy nanaraka an'iny mihitsy. Mety variana koa angamba ny tenanay. Fisaonam-pirenena e! Vavaka e! Tsisy maharatsy ny mivavaka sy tsisy maharatsy ny misaona ange e! Tsisy maharatsy an'izany. Fa ny fanontaniana hoe mivavaka amin'iza? Fivavahana ohatry ny ahoana? Marina sa diso? Mandaitra sa tsy mandaitra? Fa raha mbola ohatran'ireny fivavahanareo manala devoly ireny aloha an, zay le koziko hoe ffkm hoa, za dia mpanohatra ny ffkm, za dia mpanohatra fivavahana, satria amiko ny manohatra fivavahana avo lenta kokoa noho ny manohatra politika. Ary amiko ny fivavahana avo lenta kokoa noho ny politika sy izao tontolo izao sy ny zava-drehetra ny fivavahana, fivavahana tena marina fa tsy le fivavahana mandroaka devoly. Satria raha mbola le fivavahana mandroaka devoly mbola azo atao mibahana eto amin'ny firenena sy ny fanjakana ary ny vahoaka dia ny teo aloha ihany no miverina. Aleoko lavitra mahita anao zokibe miaraka amin'ny tenue de combat sy miaraka amin'ny basy ihany. Zay mahita anao miaraka amin'iny akanjo fotsy iny sy le baiboly kely eo aho de kivy. Kivy aho satria hozy ahako hoe lazao ahy le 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 olona de lazao ahy le fivavahan'le olona de lazako hoe iza le olona sy ny manodidina azy. Ka zay le kôziko hoe mitombina mihitsy le kôziko hoe tena diplômé tsy de mankaiza loatra le diplômé retraretra manodidina azy, ry be palitao, ry bardé de diplôme de zao de zao de zao de zao, ah za aloha tonga de hitifitra, za mitifitra ako an! Diplômé de zao de zao de zao de zao nefa tsy tsifotra daholo. Tsifotra lesany. Magie, magie ny fiainana. Ka raha mbola magie noire ohatr'ireny ataonareo ireny an, le telo zeray zany no tiako lazaina, le telo zeray ange magie noire e, leo tonga de tsorin'ny grand maître eto ny kôzy, ny telo zeray an de mazava be fa tsy ray tokana ray zeray, tsotra be ty, haiko izy ity dokotera, profesera, n'importe quoi, même pas foutu. de différencier l'unicité et la trinité mais c'est là le vrai problème et c'est là où se trouve où habite les problèmes c'est là où habite les problèmes la différence entre l'unicité et la trinité voilà si on confond ce truc c'est que on fait n'importe quoi. Vavaka amin'ny devoly reny nataonareo reny fa tsy mandroaka devoly. Hitanareo le fahaizanay. Vavaka amin'ny devoly reny nataonareo reny fa tsy fandroahana devoly. Tsy manaiky mihitsy le ffkm fa te hisavika hatrany an'le fanavaozana eto Madagasikara. Hitanareo? Jereo ny fikan'le devoly. Amiko le ffkm mihitsy no tokony alefa any Dubaï, tena vrai tena vrai zany, tsy sangisangy zany e. Manaraka an'le raika lahy nitompoiny teo aloha teo sy ny solelahany teo aloha teo ary nangalany vola aman-karena teo aloha teo. Zany hoe lasa pouvoir politique pff n'importe quoi le ffkm fa aza misavika amin'ny raha vao atsofoka averiko ihany, raha vao atsofoka ffkm ny aleoko lavitra ara maheno hoe laïcité de l'Etat ohatry ny repoblika frantsay na dia c'est encore du n'importe quoi et de la connerie bien sûr. Toy izay miheno an'le hoe ffkm isan'andro izao mandroaka devoly hisavika an'le fanavaozana. Ekeko hoe mpino ny Malagasy, tsara ny mpino nge, za nge tsy manakihana be fahatany eto e! Tsara ny mpino, tena tsara ny mpino, tsisy tsara noho ny mpino, amin'izay indray dia resy indray ny frantsay, gasy mino. Tsara ny mino. Fa ny tahaka izay sy ny tsisy mitovy ihany. Mino daholo izao tontolo izao satria samy zanak'i Adama sy Eva. Na ny Indien d'Amerique io, na ny Bouddhiste io, na ny Hindouiste io, na ny Silamo io, na ny Kristianina io, na ny Afrikanina io, na ny fomba gasy io, samy mino an'ilay Zanaharin'ny lanitra sy ny tany daholo fa samy hafa ny fanompoana azy. Nefa iray ihany no nekeny ary iray ihany mazava ho azy ny marina ao anatin'ireo eran'izao tontolo izao ireo. Donc raha mbola diso tanteraka le, ianao zany na mivavaka amin'ny Zanahary na ianao mivavaka amin'ny devoly. Zay le matematika zay. Tsisy ankoatran'izay, tsisy eo anelanelany, tsisy any amin'ny sisiny. Ianao tsy, ianao akory tsy hoe mino an'Andriamanitra dia hoe ho afa-maina. Fa ny finoana an'Andriamanitra tsy ohatran'ny fitiavanao ny chérie anao akory ka hoe tiako ianao nefa ny avy eo hita ihany ilay fikanao hoe mampime. Ka tsy ohatr'izay Andriamanitra hoe tiako ianao Andriamanitra nefa ny fikanao avy eo mampime. Za dia mikôzy mihitsy. Hoe inona no mampivavaka sy mampisaona hoe ny olona namono olona sy ny nanao sorona ve? Reny zao dia efa vavaka hafa koa reny. Reny ange zao tena vavaka hafa mihitsy koa reny tonga dia manao sorona ny zanakareo reny. Dia handroaka devoly ery tsy haiko taiza aby teny Analakely sa taiza no nanaovana an'ilay izy tsy haiko aby. Mino ve nareo ny handroaka devoly ve? Tsy. Zaho mpanohatra ara-pivavahana. Ary ny maha mpanohatra ara-pivavahana ahy dia tsotra fotsiny za mpanao mazia. Tsy magie noire. Izay finoanoam-poana ihany koa ary fitaka. Mazava be ho an'ny vendrana. Fitak'i Satana. Le telo zeray koziko anareo iza ny telo zeray? Beljaboba, Losifera ary Satana. Zay ny telo zeray raha tianareo fantatra. Io izay ivavahanareo io. Aleo hazava ny resaka ein. Ny anay ny domaine anay resaka zany ny anay ny domaine anay fa tsy le teknika. Aleo samy manana ny talentany eto Madagasikara eto dia samy hanazava ny heviny eto izay mahasahy. Fa ny anay domaine spirituel, domaine magique, domaine religieux satria aminay mitovy ihany izany. Tsisy dikany ny hoe maha-mpino anao raha tsy mpanao magie ianao. Zay ny dikan'ireny rituel rehetrarehetra ireny dia magie daholo, magie blanche. Fototry ny magie izany religion izany hoa, averiko ihany. Ka tsotra be ilay izy, mino ianao fa ny capacité spirituelle anao tsy eken'i Zanahary dia lasa satana ny tomponao amin'ireny ffkm anao ireny. Izay ny ahy tsotra be e! Tsotra be ny ahy dada. Tsotra be ny ahy. Resiko ianao. Zany tokony antsoinao hanao conseiller spirituel anao, ahalalanao an'izany raha tena mino ny Zanahary lanitra sy ny tany ianao. Za zao fa za mi-garantir fa tonga de efa 100% fa mandroso ty Madagasikara ty na miadana ary, satria magie ny ampiasaiko io. Za le bandy mpanao magie, tena sérieux, magie blanche averiko ihany e. Jesoa nanao magie, magie blanche nataon'i Jesoa zany, magie noire, nanangana ny maty, Naniratra ny jamba, nanadio ny boka. Magie no nataon'i Moïse sa tsy magie rehefa namaky ny ranomasina, namadika ny tehanao bibilava teo amason'ny Faraona? Ka eto amason'ny Faraona aho zao no miteny amin'ny Faraona hoe diso tanteraka ny Andriamanitrao sy ny Zanaharinao, fa za nirahan'ny Zanaharin'ny lanitra sy ny tany hiteny aminao. Miracle ihany koa no nataony, magie koa no nataon'i Mohamed, miracle. Inona moa mahasamy hafa ny miracle sy ny magie? Zay ange le fanontaniana e, sy ny religion hein. Miracle koa no nataon'i Mohamado, Mohamed, Mahomet. Fa inona ny miracle an'i Mahomet? Izy tsy naniratra ny jamba, izy tsy namaky ny ranomasina mena, fa nitondra an'ilay boky. Al-Quran 114 soraty izay fahavalon'izao tontolo izao sy ny tandrefana, ary tsy azo atao inoninona io boky io. Izay io boky io ny andravan'izao tontolo izao e. Boky nucléaire io fa tsy hoe boky, sérieusement zany, boky atomique io sady boky nucléaire. Zay ny zavatra miracle an'i Mahomet, ary zay ny miracle farany eto ambonin'ny tany eto. De hazakazaka eo fa zay no mahatonga anah miteny hoe magie io, ka raha mbola FFKM no magie anao de magie noire zany ny ataonao, de tsy ho afaka ianao fa ho simba tanteraka ianao. Za no cause an'izany e! Zay no nahatonga anah alefa mimenomenona tamin'le hoe fikaonandoham-pirenena de FFKM foana ny asondrosondrotra sy avonjy. Inona amin'izay no mahasamy hafa? Inona no mahasamy hafa ny sy ny fivavahana, tsy hoe mahasamy hafa fa mampa, inona ity izy e? Mahasamy hafa e! Mahasamy hafa ny fivavahan'ny FFKM sy ny fivavahana lazain'ny Al-Quran na ny atao hoe Islam. Samy hafa ohatry ny tany sy lanitra. Zao zao, zao zao ange nareo niodikodina e, 9 volana araky ny tenin'le madama ry nareo teo niodikodina. An! Za mikaozy aminareo, za miteny aminareo an! Fa tsy ny devoly hoa no tokony roahana sy edivana fa ny olombelona. Tsisy devoly maniraka ny olombelona hanao izay ataony izany fa ny olombelona no manao an'izay. Mitovy amin'le rongony ihany io le jamala. Le jamala no omena tsiny e, le devoly no omena tsiny e, de roahana, dorana, nefa le olombelona no efa devoly. Zay ny koziko hoe aiza ialahy diplômé e? Bac plus 666 e! Manodidina an'i Razoky e! Tsy nikaozy an'izany. Tsotra be nefa izany zavatra izany. Devoly no omeny lahy tsiny dia roahany lahy. Nefa ialahy diplômé any amin'ny union enseignement supérieur. Nefa za miteny hoe tsy le devoly ny olana fa le olombelona ny olana. Tsy le jamala ny olana, le olombelona ny olana. Verina kely amle jamala kely nge za e. Misy cause, misy teny, verset ao anaty coran milaza hoe ny maha samy hafa ny zava-boahary voajanahary sy ny zavatra voa satana, ny zavatra namboaran'i satana sy ny zavatra namboaran'i Zanahary. Fanohatra ireo a! Fa samy nanamboatra ireo. Dia voasoratra ao anaty Al-Quran hoe hosimbain'i Satana ny zavatra namboaran'i Zanahary ka hanamboatra zavatra hafa izy. Anoloany azy dia hanaraka an'iny daholo teny isany. Ohatr'izay ilay resaka Jamala. Nanamboatra rongony Zanahary ny lanitra sy ny tany dia ny Jamala nataony voninkazo. Tamin'ny tanany no nanamboarany an'izany, ka loza ho anao, no nanamboarany an'izany, ka loza ho anao izay manozona an'izany, fa ho voaozona koa ianao, satria manozona ny zavatra namboarin'ny tanan'ny Zanaharin'ny lanitra sy ny tany. Nefa, tsy manozona, ny zavatra namboarin'ny tananao dia ny toakatoakanao, an! Sy ireo rongony mavesatra rehetra rehetra tsy lazaiko intsony, tsy voatanisa intsony eto ambony tany izay ampiasainao, tsy aiza ianao no tsy ho perte, perte totale ianao raha vao miditra amin'izany cocaïne sy héroïne sy toaka izany e! Perte totale ianao dadatoa, zavatra vokatry ny satana izany fa tsy voajanahary izany. Eo entre parenthèse fotsiny iny tapitra, miverina amin'ilay resaka devoly tsika, ilay hoe mandroaka devoly. Elah ny devoly ko devoly inona no roahana devoly aho raha mitsoaka mahita anlah raha olombelona eto antany ka any sahady de efa tsy mitombina le hoe toby e akaramalaza e neny e za zao rangahy efa nifanena tamin'i neny ary efa nandray ny tanan'i neny tany akaramalaza za fa tsy hoe tsy fantatro zany akory. Za zao kristianina, katolika, zanaka kristianina ary zanaka katolika ary nobeazina tao amin'ny sekoly katolika ara-kristianina tsara ary nafinaritra ahy le izy ary raha manan-janaka aho dia tiako halefa ao koa le zanako na dia silamo ary aho fa ny adala no toa an-drainy. Joro mizara mifankatia, zany no nampianarina antsika taloha ry zalahy. Inona ny ataoko amin'izao, inona ny ataon'lah amin'izao? Tsy ny devoly dada, tsy ny de, ny olombelona, zay ny islam dia eo amin'izay no kôziko hoe inona ny maha samy hafa ny kristianisma sy ny islam, izay mahadiso ny fivavahana eto Madagasikara ka lasa tahaky ny ondry very ny olona mpino mifora eto Madagasikara. Fa tsy mahalala izay Andriamanitra tompoiny intsony, ary tsy mahalala izay tompony intsony, fa tarisin'ny ambodia. Vrai zany paoziko zany fa tsy hoe za akory no hoe zay ny paoziko hoe inona no mahasamy hafa ny kristianina sy ny silamo. Mahasamy hafa ny kristianina sy ny islam tsy ohatran'ny tany sy lanitra hoa, ohatran'ny tany sy lanitra. Ny ffkm no tiako kôzina fa tsy Kristy e! Kristy bandy silamo Kristy. Ary silamo henjana be. Hitanao zany? Zany ny cause-nay zany dada fa tsy hoe resaka hein. Kristy dia silamo, tsy silamo sunnite, tsy silamo chiite hoe ry be mosquée a! Fa silamo selon le coran. Bandy soumis amin'ny Zanaharin'ny lanitra sy ny tany zany Kristy zany. Hein! Ary soumis à quel point? Aleo amin'izay nge kôziko le maha samy hafa azy dia avy eo hazavaintsika le izy. Verset coranique ihany ity. Allah a acheté aux croyants leurs personnes et leurs biens, contre don à eux du jardin. Ils combattent dans le chemin d'Allah. Ils tuent ou sont tués. Promesse, devoir pour Allah énoncée dans la Torah, l'Évangile et la prédication. Or, qui donc mieux qu'Allah tient bien son pacte? Réjouissez-vous de l'allégeance que vous avez conclue avec lui. C'est là le succès immense. Averiko ihany, verset coranique. Allah a acheté aux croyants leurs personnes et leurs biens, contre don à eux du jardin. Ils combattent dans le chemin d'Allah, ils tuent ou sont tués. Promesse, devoir pour Allah énoncée dans la Torah, l'Évangile et la prédication. Or qui donc mieux qu'Allah tient bien son pacte? Réjouissez-vous de l'allégeance que vous avez conclue avec lui, c'est là le succès immense. Azavako tsotsotra le izy a. Allah a acheté aux croyants izy leurs personnes et leurs biens contre don à eux du jardin. Novidian'ny Zanahary ny lanitra sy ny tany. Ahoana moa izany e? Aleo aho tsy hanao mot à mot fa hanjary lasa tsy mety ilay izy. Ny mpino an'i Zanahary ny lanitra sy ny tany dia mivarotra ny fananany sy ny fiainany tamin'i Zanahary ny lanitra sy ny tany mba hiady ao amin'ny lalany mba hahazahoana ny paradisa rehefa maty eto. Izay no dikan'izany. Ohatran'izao ataon'ny tenanay izao. Miady ao amin'ny lalan'ny Zanahary ny lanitra sy ny tany. Mahafoy ny fanananao rehetra sy ny ainao rehetra ao amin'ny lalan'ny Zanahariny sy ny tany sy ny ady ao aminy. Izay ilay izy an. Allah a acheté aux croyants izy leurs personnes et leurs biens contre don à eux du jardin. Ils combattent dans le chemin d'Allah. Ils tuent ou sont tués. Eo amin'izay isika miresaka dia hozy nareo hoe ah lisany mpamono olona, lisany terroriste, lisany mahery setra, ah zay kristianina tsy ohatr'izany, zay olon-kendry, zay olona masina, zay tsy mandatsa-drà, zay tsy mamono olona. Vao ovia ny eveka ny costaud hoe ah ah aza mamono olona. Satria n'inona mandeha le mandeha le destabilisation ataon'ny sasany any amin'ny sisiny any Dubaï. Dia mipanika kely ry zanak'ondrin'Andriamanitra rehetra rehetra. Dia mipoitra ny eveka, dia hoe aza mamono olona. Dia nefa ato hoe ils tuent ou sont tués. Zay ny kaziko hoe samy hafa be le islam sy le kristiana. Ny anay le olombelona ratsy fanahy zoky no tuer-vanay fa tsy le devoly no roahanay. On se prépare pour la guerre, préparez-vous pour la guerre si vous voulez la paix. Donc préparez-vous à la guerre. Ny vazaha tsy hoe ny vazaha tafita akory tsy hoe izy mahay na hoe mino. Fa satria izy niady tamin'lah dia resiny elah hatramin'izao. Dia ny fivavahan'lah io mbola fivavaha mbola fivavaham-pitaka navelany teto tsy hahatafarina an'lah. Tsy. Eo tsy kôzy bobaka fa ohatry ny hoe za ndray no tena hoe maninona e. Ary zay no kôziko hoe il tue, iza ara le tuer-na sy le kôzy, iza le tuer-na sy le na le mi-tuer an'lah, iza? Le maha samy hafa, le maha hafa ny silamo zany no tiako lazaina hoe maninona ny silamo manana an'izay culte, manana an'izay fivavahan'ny ady zay, ady. Ary maninona ny kristianina tsy manana an'izay? Zay nge le samy hafa e! Kristianina zatra nandefitra, mandroaka devoly. Mamela heloka. Fa satria tsy fantany ze ataony. Ny hafarany ara lasa le mpino indray no mifantsika ery amin'ny hazo ery. Ny kristianina e! Niafarany ara le mpaminany indray no lasa mifantsika ery amin'ny hazo ery dia nandresy le Romana sy le fahavalo. Zany hoe tena ho aminay tena philosophe hum, hatria zay dia philosophe. Dia hoy izy izay hoe morale d'esclave le morale, tsy hoe ianao ny esclave, tsy ianao chrétien, tsy manompa aho fa le izy morale d'esclave le christianisme, morale d'esclave. Fa tsy morale na conquérant sy combattant. Ka tsy izany le fivavahana nalefan'i Zanahary de sy ny lanitra sy ny tany, tsy morale d'esclave. Fa morale na combattant dia gaga be nareo raha misy hoe an! Ils combattent dans le chemin d'Allah, ils tuent ou sont tués. Iza ary le tuer-na tsy, le tuer-na sy le vazaha io le infidèle, le vazaha, le frantsay, le karana, le dahalo, le mpisoloky, le mpamono zazakely, le mpangala-jaza. Le mpangalatra 3000 milliards ny Banque mondiale, hein, ny CENI, ny HCC, ny Repoblika, zao tontolo zao, ny Rosiana, ny Sinoa. Mbola rovina ialahy vao handresy ny Sinoa ô, bainina. Malgré ny milliers d'ingénieurs an'lah, ry be diplôme sy ry be grade aza, izahay dia fahavalon'ny université sy fahavalon'ny ary mpanohatra amin'ny fiangonana, ny FFKM, satria zay hoa mpanao mazia, tadidio tsara mazia, mazia, raha vao miverina amle, aleo aloha tsy hiresaka, aleo aloha tsy hiresaka mazia tsika fa hiresaka an'le combat le tuer teo, resaka filozofia kely tsika fa tsy hoe tuer de hoe zay no ratsy saina, tsy zay le izy ka, tsy zay, tsy zay, tsy zay, tsy zay tsy mamonomono olona fahatany ohatran'ny lisany sy ohatran'ny Israely ny lisany zany e, ny silamo no tiako tenenina. Ka hoe ozonan'ny lisany hoe lisany zany mpamono olona. Zao ny atao hoe islam ary zao ny atao hoe fivavahana e. Sy zao le atao hoe magie e. Misy karazan'olona roa eto ambony tany eto. Ny ratsy fanahy sy ny tsara fanahy. Ny zanaky ny haizina sy ny zanaky ny hazavana. Ary ireo zanaky ny haizina sy ny zanaky ny hazavana ireo dia nanana saina, nandinihana ary nisafidianana ny lalana nalehany. Ho any amin'ny haizina izy sa ho any amin'ny hazavana? Tsisy devoly ny to, tsy, devoly maka fanahy. Fantatsy ange fa ny devoly naka fanahy hatramin'ny voalohany ary hatramin'ny farany. Fa nandra koa ialahy izay mety alain'ny fanahiko. Ialahy no nandra nalain'ny fanahy. Fa aza izy nomeny lahy tsiny, f'ialahy nanaiky azy nomenay tsiny, fa tsy izy. Izy maka fanahiko. Izy nge devoly e. F'ialahy nanaraka azy tamin'ny safidin'lah sy ny eritreritr'elah ary ny fon'lah. Hitanao? Zay dia, izay sahady dia resiko daholo daholo lisany retraretra diplômé sy lisany nanohana teny amin'ny fandroahana devoly teny dia resin'ny coran, coranique izany cause-ko izany fa tsy izany no mihenjana akory ka hoe mahavoaka an'izany. Ho avy hozy izy ny devoly amin'ny andro farany. Dia izao no holazainy. Allah hozy izy nampanantena anareo zava-marina, fa za hozy izy nampanantena anareo zava-diso, nefa ianareo nanaraka ahy hozy izy. Tsy nanam-pahefana taminareo aho hozy izy na ny kely, fa afa-tsy ny miantso anareo. Miantso anareo an! Fa ianareo no nanaraka ahy hozy, ka aza za no mena tsiny ankehitriny fa nareo. Resin'ny Coran sahady an! Ny ffkm, 1-0 ny baolina ary vita ny mondial fa tsisy fika na eo ary Messi satria tsy Jesoa mihitsy ny hanavotra olona nisafidy ny hanao ny ratsy, tsisy idiran'i Jesoa zany, elah no nanao ny ratsy sy te ho any amin'ny afobe sy te hanao fiainana afobe, zay ny koziko hoe raha fanavaozana. Mbola taingitaingenany, savisavian'ny ffkm zany tonga de mitsifotra baba ok tsi fa tonga de mikôzy izahay mpaminany, izahay mpaminany k zay zay tsy menatry ny hiteny hoe mpaminany k, raha tsy vinany ary zany lazainay zany de inona ary zany hein? Raha tsy vinany. Ka aza ny devoly no omena tsiny de mody ahodikodiny eo le resaka rehefa tsy mahavita baolina lisany e! Sérieux zany. Misy olona ratsy fanahy eto ambony tany de misy olona tsara fanahy. Ny ratsy fanahy ho any amin'ny afobe, ny tsara fanahy ho any am-paradisa. Sarotra ve zany zavatra zany? Sarotra e! Fa maninona ny ratsy fanahy sy tsara fanahy ny olona? Satria izay ny safidiny. Safidiny e! Tsisy idiran'ny devoly, tsisy idiran'Andriamanitra, tsisy idiran'ny dada, tsisy idiran'ny neny, tsisy idiran'ny rahalahy, tsisy idiran'ny vady, tsisy idiran'ny rankizy, tsisy elah nodorana any amin'ny afo be noho ny zavatra nataon'ny tanan'ny lahy. Tsisy ankoatr'izay le fiainana sy le fivavahana. Ka zay no mahatonga ny fanjakana masina. Ary zao no tena azavako ny secret rehetra. Za mamoaka ny secret fa za tsy olona mitazona secret ho ahy irery zany e. Antsasak'adiny zay ho azavako ny secret. Averiko ihany. Ary ty mbola secret coranique. Ny Coran nga secret ka rehefa tsy secret ny Coran de tsy avoakako koa le secret zany fa tsy ho tazomiko anahy samirery. Satria ny Coran tsy secret, tsy boky magie noire ny secret. Ny Coran ka olona dimy ihany no mahalala azy eto ambony tany eto ary ny tenanay anisany, ohatra. Hein? Anisan'le mahalala an'le boky sy nahita an'le boky fa tsy hoe mampiasa an'le boky akory aho ny tenanay za. Ny ahy Coran ihany ampiasaiko, Al-Quran. Bokin'i Mahomet, Islam, zay ny ahy ny ampiasaiko fa tsy mampiasa boky magie noire. Nefa le boky magie farak'izay henjana zay Al-Quran eo amason'ny lahy le secret. Ialahy tsy te hamakiko, ialahy tsy te hirarako. De taraiky ialahy tobaina. Satria magie, boky magie io, magie blanche. Matoa misy rituel io. Hein? Misy fombafomba. Misy fadifady. De magie io zany, magie blanche io. Magie blanche ny religion. Zay no mahatonga anahy miteny hoe mitovy amin-dry Dada Rabe sy ry Zajerika Lalao sy ry Doany sy ry tsy haiko intsony, ry Jiny, ry tsy haiko intsony e. Resaka magie le izy, rituel. Fa fototry ny magie ary fototry ny rituel ary fototry ny fanjakana ary fototry ny olombelona. Satria de rituel ny Zanahary ny lanitra sy ny tany. Magie ny Zanahary ny lanitra sy ny tany, fivavahany Zanahary ny lanitra sy ny tany ary fanjakany ny Zanahary ny lanitra sy ny tany. Fototra amin'ny vérité sy ny raison ary ny logique. Ny convenable zay tian'ny lahy, ny matematika zay tian'ny lahy. Zay no mahatonga anay miteny hoe vo tsy hain'ny lahy ny manavaka ny unicité sy ny trinité. Aza milaza ialahy hoe mpino, aza milaza ialahy hoe mathématicien, aza milaza ialahy hoe afaka bac, aza milaza ialahy hoe tena dia ity docteur e zao hoe singe ialahy, singe savant ialahy. Amiko a, jereo fa jereo ny hasikako a, za masikako. Mihinana sakay aho. Fa za zany amiko a, tsy hoe za ve nenjana, tsy za nenjana be ka. Ekeko, zao zany no tena marina, teknisianina angamba ny gasy no tena marina raha tsy. Le teknika hoa tsisy dikany raha tsisy le idée sy le philosophie sy le magie surtout. Le miverina am'le magie am'izay aho satria efa bon, miverina am'le ady ihany aloha ka, le ady masina teo. Le hoe fa maninona ny Zanahary ny lanitra sy ny tany sy ny silamo no miady ary manao ady masina tsisy ohatr'izany. Ny politikan'ny silamo zany de ady e, zay no dikany nge. Tsy manana politika izahay silamo raha tsy ady. Iza ny ratsy fanahy, iza no tsy mino satria automatiquement ny ratsy fanahy ihany no tsy mino an'i Zanahary ny lanitra sy ny tany ange. Ary ny tsy mino an'i Zanahary ny lanitra sy ny tany ihany ny ratsy fanahy. Zay koziko hoe resaka vérité. Ary ireo ihany le ho any amin'ny afo be hodorana e. Tsy ny fanahin'ireo fa ny vatan'ny lahy mihitsy no dorana any amin'ny afo be zoky a. Tsy ny fanahin'ny lahy, tsisy fanahy dorana zany. Vatana ny dorana. Ary ny hoditra amin'ny may. De ho soloina hoditra vaovao indray de hidorana indray mandrakizay. Description coranique ny afo be zany bainina. Raha manana bokin'izany la jiosy, raha manana révélation an'izany la Israël de kozio ary raha manana an'izany la ialahy kristiana. Raha manana an'izany hoe hodorana, ho hitany ohatr'izany any amin'ny afo be hoe hodorana ny ny vatan'lah, ny hoditr'lah, dia rehefa may dia soloina hoditra vaovao indray e, dia dorana indray. Apocalyptique zany ary tonga dia métal henjana be zany fa tsy fa satria maninona ialahy ny atao an'izany? Dia eo amin'izay le fanontaniana, satria ialahy hoa ratsy fanahy bainina ary ny safidy ialahy ny ratsy fanahy, ary ty Madagasikara ty tsisy feno olona ratsy fanahy be da be da be da be 100% ty. Ary ohatr'izay koa izao tontolo izao, n'inon'inona fihatsaram-belatsihy lisany eo dia aleoko asiana ihany lisany la vérité. Ratsy fanahy tsotra izao fotsiny lisany, zay no tsy mampandroso an'ity firenena ity. Tsy n'inon'inona tenenin'ny lisany eo dia hita taratra izany amin'ilay fivavahan'ny lisany. Zay le lazaiko hoe lazao ahy ny fivavahan'ny lisany, dia lazaiko an'ny lisany hoe izy e lisany. Lazao ahy ka raha vao hitako le fivavahan'ny lisany dia hitako hoe lisany, dia hoy izy za hoe 0 sur 20, mitsifotra amin'ny fanavaozana ary mitsifotra fa arak'izay zokiny ngamba, nefa Zanahary ny lanitra sy ny tany mihitsy koa nefa nanadino an'ity Madagasikara ity, satria araka le koziko hoe ratsy fanahy loatra. Za nge eto tsy miezaky ny hampatsara fanahy an'lahy fa ezaky ny hitifitra an'lahy fotsiny. Tsy miezaky ny hitondra an'lahy hanaraka ny fivavahako aho fa ezaka hiady amin'lahy amin'ny ady madio amin'ny vava aloha, satria raha dia eo amin'izay efa manomboka mimenomenona izao ny gasy amin'izao sy ny manam-pahaizana, ny intellectuel sy ny avara-pianarana hoe efa tsy izy intsony ity a, efa tsy izy indray ity zavatra fanavaozana ity a. Dia hoe inona indray ary ny fika zany, inona indray? Tsotra ny fika, mamory mitady colonel vaovao. Za le colonel vaovao zahako. Dia miady araky le cause-ny Coran teo a, miady araky le filozofia an'ny silamo. Ady zao no nahatonga ny razoky be io teo, ady. Satria natsangany ny basy. Dia hitanareo fa vao nitsangana ny basy dia nitsoaka ny tena iza nitsoaka? Fa ianao kristianina niodikodina inona fotsy e, fihetsika fotsy e, grevy tsy jerevo ny anapoafany ry jeneraly bomba anao. Fa raha tsy nitsangana ny basy sy ny miaramila, tsy vita ny tolona. Nefa raha le miaramila sy le basy nitsangana no lasa nivadika mpiandry a, mandroaka devoly? Miala tsiny a, miala tsiny, miala fondro fa resaka fiarahamonina ity, resaka politika fa tsy resaka fanatebatebahana olona akory na fanambanian'olona fa resaka politika le izy, de raha manana Madagasikara fa tsy hoe a de aleo zay hikôziko. De hozy izy zay hoe mitsifotra indray io fa mila tena za mino fa Ibrahim Traoré sy ry rehetrarehetra tsy nandroaka devoly ry lerony. Fa inona no nataon-dry lerony? Niala tao amin'ny CPI ry lerony a, noroahan-dry lerony ny RFI a, niala tao amin'iny ity, niala tao amin'le fivondronambe an'ny Afrikanina tandrefana ry lerony, ohatran'ity fatipatina sadaikidaiky mahasadaikatra ny tenanay ity. Nous, on va fumer les SADC, nous les musulmans, nous, on s'en fout, on va les fumer. Hitanao le izy? Zay le ady masina. Ady masina tiako ary le ady masina mbola avo kokoa noho ny eritreretinareo, fa tsy hoe za no mahery setra akory de hoe za ny ceinture noire ka mafy be aho de hoe anao kata am'izay aho de sixième dan a. Tsy zay ka, tsy zay le izy ka, tsy le izy, tsy cinéma ary tsy communication ary tsy événementiel, fa le izy a magie araky ny koziko zao, le magie zao, le coranique, ary zao le mifehy an'izany teniko rehetrarehetra zany. De zao averiko ihany, misy révélation misy verset coranique manazava ny marina rehetra sy ny mystère rehetra amin'ny fomba tsotra ary tsy miafina. Ty le secret ty efa navoakan'Andriamanitra daholo, Zanahary ny lanitra sy ny tany daholo, ny olombelona rehetrarehetra, ny fanahy rehetrarehetra, ny olombelona rehetra e, satria fanahy olombelona, fanahy ny olona an, ny olombelona rehetrarehetra taranaky ny zanaky Adama de efa navoakan'ny Zanahary ny lanitra sy ny tany daholo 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 tany aloha be tany. Fa avy eo ny filasevana ny atidohany a de nalefa tety. De tadidiny ihany le izy fa mila rappelena aminy, de ny Coran no mi-rappeler azy. Misy ara sahy miteny mihitsy hoe efa tamin'izay andro izay dia efa voasoratra daholo ny destin an'ny tsirairay avy ny olombelona ho eto an-tany eto. Fa iny resaka hafa fa le resatsika dia hoe efa navoakan'ny Zanahary ny lanitra sy ny tany daholo ny olombelona rehetra rehetra tany aloha tany. Ny tiako tenenina, ny olombelona rehetra rehetra misy, nisy ary mbola hisy hatramin'ny fara andro dia efa navoakan'ny Zanahary ny lanitra sy ny tany daholo tamin'izany andro izany. Henoy tsara le verset coranique a! Fa ty le secret ty avoakako eto. Hoe inona no mahatonga an'Andriamanitra hiady aminao, hiady amin'ny olombelona sy hiady amin'izao tontolo izao. Nanao pacte, rehefa navoakan'ny Zanahary ny lanitra sy ny tany, ny olombelona rehetra rehetra tamin'izany andro izany dia nanontaniany tsara, Moa va tsy izaho no Tomponareo? Dia nanaiky daholo daholo tsika rehetra rehetra. Eny, Ianao no Tomponay. Tsy hanana tompo hafa izahay afa-tsy Ianao, ary tsy hanaraka andriamanitra hafa izahay afa-tsy. Izay no mahatonga ny hoe ny peuple rehetra rehetra eto ambony tany dia mahalala ny Zanaharin'ny lanitra sy ny tany daholo. Fa tsy mahalala ny fivavahana ary manadino ny fivavahana ny tokony hanompoana azy ka mandrafy azy dia lasa manompo ny devoly, satana zany vao mandrafy azy satria zay le pacte, zany hoe nanao pacte tsika rehetra rehetra zany, verset koa zany ny atao hoe islam fa tsy hoe baraji baraja abdali abdala skidy sy non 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 tsy izany ny islam, sunnisme zany hein. Hoe inona ity izy? Al-Badir e! Philosophie tena ary révélation avo lenta be ohatr'izany ny Islam hoe ny olombelona rehetra efa nanao pacte tamin'ny Zanaharin'ny lanitra sy ny tany hoe tsy hivadika aminy ary tsy hanompo afa-tsy Izy. Tany aloha be tany. Amin'izay hozy izy e! Tsy afaka hiteny amin'izay ialahy ety an-tany rehefa manompo sampy hoe aa, ary tsy ety an-tany akory ary fa any amin'ny andron'ny ny fitsanganana amin'ny maty ialahy tsy afaka hiteny hoe tsy nahalala an'izany Andriamanitra izany lahy. Hum. Hein? Tsy afaka hiteny ialahy hoe aa ny ray aman-dreninay ve no nanompo sampy dia izahay no omenao tsiny, tsy afaka hiteny an'izany, tsisy excuse ialahy satria nanao pacte tamin'ny Zanaharin'ny lanitra sy ny tany elah sy izaho fa tsy hanompo sampy hein! Zay no mahatonga an'Andriamanitra, zay no fototry ny ady masina zay, zay no fototry ny ady masina, ny ady masina dia hoe simbao daholo amin'izay ireo tsy nanaja an'le pacte, pacte masina, la sainte pacte, simbao daholo, zany hoe purifier le monde, satria nivadika tamin'izay pacte zay daholo teny isany, zay le izy, zao tontolo izao. Matoa tsy manaraka ny Al-Quran izay bokin'ny Zanaharin'ny lanitra sy ny tany naidiny, tsy rarahia-tenisany, tsy inoa-tenisany, tsy jere-tenisany, fa mandroaka devoly ny atao tenisany. Nefa tenisany ny devoly milalao vola be amina miliara, tsy, tsotra fotsiny le izy e, ny vola be am, Madagasikara firenena ao anatin'ny firenena, izany hoe misy vola be amina miliara mihodinkodina tokony hampandroso an'i Madagasikara. Fa raha toa izany Madagasikara tsy mandroso nefa misy vola mihodinkodina be da be tokony hampandroso an'i Madagasikara dia iza no devoly izany? Iza no tokony horoahana devoly izany? Iza no tokony ho fatipatorana ry Akaramalaza sy any amin'ny toby? Hein? Le adala kely mpifoka rongony kely tsisy atao kely makafoka kely ery ve sa elah hein milalao vola des milliards des milliards nefany an tsy mahatafavoaka baolina de mankaiza le milliards araky le cause-n'i madama hoe iza moa Sozelec sa Somera iza le elec ry ata Toamasina ny kianiny lava ry Jovenas ry rehetra rehetra ahoana ry ka tssy. Miverina amin'ilay resaka ady masina teo aho. Izay no nahatonga an'ilay ady masina hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Hatrany amin'i Noa. Tany amin'i Noa dia efa ni-purifier-vana ny tany satria noho izay nivadika tamin'ny Zanaharin'ny lanitra sy ny tany. Noa izany tamin'izany ny mpaminany ohatran'i Mahomet amin'izao niteny tamin'izareo. Fa tsy nirarahin zareo mehezany zareo zay koa Sodoma sy Gomora. Hitanareo, zany ny différence fondamentale le islam sy le christianisme, fa tsy hoe aza mifanaliky, aza mifampinona ty, aza mifampi fa maninona moa, mifanabarabara atsika. Fa raha manaraka an'izany fivavahana kristiana, manaraka an'izany fivavahana sy kristiana, fivavahana kristiana feno paix sy feno fiantrana zany ve ny vazaha, ny frantsay? Mba tsy hitenenako ratsy eto, aleo aloha tsy hiteny ratsy, fa te hiteny ratsy aho vao miresaka an'le frantsay, satria le frantsay ny fahavalon'ny malagasy voalohany indrindra, nanjanaka azy ary tsy manaiky hatramin'izao fa mbola manjana tsy de tsy ho ataonay man'ny anganony ve ny frantsay, hoy izy nareo, raha hoe zay no manan-kery zay silamo, satria manao anay zavatra ohatr'izany voaporofo ka zay eo amin'izay le izy hoe Zanahary. Verina am'le resaka filozofika kely aloha sy le idéologique sy le fondamental, hoe fa nanindra olombelona no nivadika tamin'ny tompony, zay no mampahantra azy. Zay fotsiny le izy. Io tompony io tsy hoe lavitra akory, fa boky mazava io nampidinina amin'izao fotoana izao, de ny Alkorana, tsy lavitra io. Fa rehefa tsy iraharahan'io ny malagasy sy ny olombelona, de ho rava ny fianakaviana sy ny tsirairay, ho rava. Jerevo tsara fa ho rava e. De eo amin'izay le hoe eo amin'izay ny fototry ny le jiady hoa, satria tezitra Zanahary fa tsy nanaja ny pacte nataony ny olombelona. Zay ny fototry ny jiady, zay ny fototry ny ady masina, hoe zay mino anahy koa, hoy izy, Zanahary ny lanitra sy ny tany, de idivo ny fahavaloko, vonoy ny fahavaloko reo mivadika zany tam'le pacte. De tsy iza fa zao tontolo izao zay tsy manaraka an'le Coran. Zay ny mystèren'izao tontolo izao avoaka amin'ny bandy eto, hoe mamoahan'izany la universitaire sy diplôme sy bac+666 avy any Sorbonne sy avy any amin'ny master business clan plan, fa tsy clan an an. Raha mahatafavoaka an'izany, fa feheziko ato amin'ny tanako zao tontolo izao lesy dada. Zay zao tontolo izao zay no mahasamy hafa ny christianisme sy ny islam. Zay no mahatonga an'ity cause ity hoe de ze cowboy, ze soldat. Ary eo zany ny islam efa mivadika tanteraka, efa na le finoana silamo ary efa mivadika soldat, fa tsy resaka be rituel be sy be bla. Le rituel resaka magie sisa hitazomana an'le hery sy le povaka any amin'ny ady masina. Fa tsy hoe ialahy tsy hiady fa ho be rituel be fotsiny eo lahy ialahy hanao ramadan 30 andro ialahy, be rituel be zany. Inona ny ady politika nataony lahy? Hamono ondry ialahy, tabaski, tabaska 1000. Fantatry ialahy moa ny dikan'ireo ondry 1000 vonoinareo? Aleo aho tsy cause bopaka, fa fantatrareo angamba ny tiako cause. Fa raha tena sahy ialahy, infidèle 1000 vonoina raha lehilahy ialahy, raha salamo ialahy, fa aza ondry ny vonoiny lahy. Infidèle hoa zany hoe fahavalo no tiako kozina, fahavalo a! Fahavalon'ny Zanahary ary fahavalon'ny olombelona, satria Zanaharin'ny lanitra sy ny tany ary moa no todian'ny lala-mosina ko maika fa zay olombelona. Zay no mahatonga ny silamo milaza fa ny olona ny olana, ny olona, za zao, za sady tsy manambady, no tsy miteraka, ary no tsy miasa, fa zao ny asako, zao ny maziako. Raha tsy nanao an'izao koa mety hafahafa. Ohatra. Satria ny olona ny olana, ny olona ny olana. Tsy hoe tsara tarehy be ianao akory de hoe manan-karena be ianao akory na tsy haiko e. Fa raha vao nandà an'i Zanahary ny lanitra sy ny tany ianao sy nandà an'le pacte nataonao tamin'ny voalohany, za tsy matoky anao zany dada. Sérieusement. Donc za tsy hanambady mandrakizay satria tsy za mino probablement tsisy olona hatakatra an'izany zavatra takatro zany, na vehivavy na lehilahy, eto Madagasikara eto na eto ambony tany eto. Donc tsy afaky ny hanambady mihitsy aho. Ça fait tsy choix le tsy fanambadiana akory, tsy safidy fa vokatry ny zava-misy io. Zany no nahatonga ny Kristy sy anona tsy nanambady ohatra. Mety tsisy le mpinoko, misy pénurie ana mpinoko, tsy afaky manambady ianao, tsy afaka miasa satria ny olona tsy afaka. Ahoana moa ny rahanao miasa amin'ny olona nasana andahany Zanahary, nasana nitsakitsaka ny fifanarahana nataony tamin'ny Zanahary ny lanitra sy ny tany? Zanahary ny lanitra sy ny tany zany ataony tsinontsinona maika fa elahy zay ny fototry ny le ady masina. Veriko farany satria efa ho adiny 1 sahady zay latsaka 10 sao lava loatra de mavesatra loatra ny megasy ny tsy haiko intsony. Zay ny fototry ny ady masina, fototry ny jiady ary fototry ny le io ady masina sy fivavahana io sy fototry ny ratsy rehetrarehetra eto ambony tany, satria ny olombelona 8 milliards de nanitsakitsaka araky ny hiran'ny Tselonina iny e, constitution tsa olombelona efa 100 pages, article miisa 31, constitution zay voalohan-dalana ny any Andriamanitra tsy to voahitsakitsaka, voadika hatrany an-tampon-doha: aza mangalatra, aza mamono olona, aza mangala-badin'olona, aza mijangajanga. Voahitsakitsaka tany an-tampon-doha zany, ary indrindrandrindra le hoe aza manan'Andriamanitra ankoatra anahy. Zay le fototry zay nge le fototry n'le trinité, tsy ny hoe mahadevoly an'le trinité sy mahadevoly an'le FFKM e. Efe aza manan'Andriamanitra ankoatra anahy de mbola trinité ihany, telo zay ray ihany, Jesoa ihany ny Andriamanitra, Jesosy ihany ny Andriamanitray sy tomponay. Nga Jesosy ny nanoratra ny Baiboly sa Jesosy ny nanao any Adama sy Eva? Sa tsy karaha mbola tsy normal hoa raha hoe T3? Tena sérieusement zany e, tena sérieusement zany. De aiza hisy olona T3 hitondra firenena sy olona T3 30 tapitrisa hovanina hampandroso firenena zany? Aiza mandrakizay doria amenina? Jereo le ady, verina am'le ady a ho adinoko. Zay ny fototry le ady masina, le hoe mampiady any silamo zany, hoe resaka metafizika teny efa avo lenta be zany fa tsy takatsy ialahy zay T3 ary zany e, tsy takatsy ialahy zay profesera kely ary zany e. Aleo ambaniko am'izay ialahy za sa am'izay aranga tsy takatsy ialahy zay dokotera kely sy profesera kely ary zany metafizika amy bandy sy ny Coran zany sy metafizika ny islam zany, hoe ialahy olombelona io mihitsy ny efa mivadika tamin'ny Zanahary ny lanitra sy ny tany consciencement le izy ke. Raha adikatsika amin'ny teny tsotra de ialahy araky le koziko teo hoe efa safidiny lahy mihitsy ny hanao ratsy, safidin-dra olombelona ny hanao ratsy fa tsisy devoly na jamala hanosika azy hanao ratsy, fa ny sainy sy ny fony no nanao ratsy zay fotsiny. Ary mbola manao ratsy izy ary tsy fantany akory ara hoe manao ratsy izy. Lazainy fa mandroaka devoly izy hein, tsy fantany akory nge nga fantany sy tsy ampahalalako azy, ampahafantariko azy za zay le ady masina ka. Eo am'izay ny koziko hoe ny fototry ny fivavahana silamo sy ny politikan'ny silamo sy ny politikan'ny Zanahary ny lanitra sy ny tany de ady, tsisy ankoatry ny ady. Zay tsy miady tsy mpino, mamono sy vonoana zany no nialanay tam'le filozofia-na pasifika peace and love na rasta kelin'ny lahary, hippie kelin'ny lahary. Ady ka tsy ady hoe hamono zazakely e, tsy ady hoe hamono vehivavy e, fa ady hamono an'ireo mpamono. Iza? Ny vazaha. Iza? Zao tontolo izao. Ady ny fiainana, ady ny firenena, zay nandra loza loza ny namany zay inona ty zay hein, zay taraiky eo de loza ny namany e, ady ny eto an-tany eto. Zay no mahatonga ny anay ady, fa tsy hoe androaka devoly zay, tsy hoe anao resaka, ary ady masina, ady madio, ary ady scientifique avao, fa tsy ady terroriste kely na ady masiso kely e hein, hoe andeha hiditra tsy an-tsena Sabotsy de anapoaka tena ao an-tsena Sabotsy, na hoe hitifitra ny olona rehetrarehetra ao an-tsena Sabotsy. Tsy non, aza adika fopla koa le hoe fomba le hoe ady. De tsotra be am'izay ny valiny. Rehefa miady amin'ny fahavalon'ny Zanahary ialahy, de mazava ho azy fa miady amin'ny fahavalon'ny lahy hein, de foana ho azy ny olana rehetrarehetra eto ambony tany. Rehefa foana ny olona, tsy hoe rehetrarehetra eto ambony tany, fa ny olona ao ambadiky ny, satria tsy maintsy misy olona aoka, tsy maintsy misy olona ao ambadiky ny fahantran'izao tontolo izao, fahantran'ny firenena, fahantran'ny fianakaviana, tsy maintsy misy olona ao mitarika an'izany. Ka rehefa ireo olona ireo no foanana, de foana miaraka amin'ireo ny fahantrana. Zay no koziko hoe rehefa foanana ny fahavalon'ny Zanahary araky le pacte izay nandahan'le pacte, de foana ho azy ny fahavalon-draolombelona, de foana ho azy ny fahantrana, de foana ho azy ny fahalovana. Zay ny atao hoe politika, zay ny atao hoe fanjakana, zay ny atao hoe zao tontolo izao, zay ny atao hoe fiainana, zay ny sens de la vie. Zay ny fototry le ady, resaka metafizika tena faratapony, ka raha azony laza ny raha azony laza ny metafizika faratapon'izany, raha mino an'izany lah, de silamo ialahy zany. Fa raha tsy azony lahy zany, tsy mino an'izany lah, hozy ialahy hoe ndao androaka devoly a, hozy ialahy hoe Zanahary égale Jesosy égale Fanahy Masina, hoe FFKM no atao, inona ny vitan'ny FFKM teto amin'ity tanindrazana ity nandritry ny 200 taona hoa, zay fotsiny ny ahy ny fanontaniako zay, de inona no mbola ho vitany eto? Za maminany e, zay fotsiny le izy. Satria le izy tanindrazana iombonana, ary le izy a mbola mino ny tenanay fa mino ny Malagasy e, zay positif e, zay nge positif e, mino ny Malagasy, mino ny Zanaharin'ny lanitra sy ny tany, fa voafitaka ary fitahana ary tsy fantany akory ary na ny finoany, de ho hazavanay azoko. Tsy haiko, tsy efa bobaka ve zay nikôziko androany secret nikôziko androany zay? Fa tsy dia hamerimberina secret ohatr'izany aho mantsy, na averimberiko tsy quoi, aleo avoaka le secret fa aleo tsy tazomina ho an'ny tena e, zay no tena marina, zay no tena fivavahana ange e, za ange le vaovao mahafaly fa tsy hoe vaovao mahafaly nefany avy eo tsy faly indray le olona fa mijaly vaovao mampijaly indray le izy e, ary zany ny atao hoe azo fifaliana ty io fa tsy azo fijaliana. Efa bobaka izay adiny 1 izay rangahy. Assalamo alaikum wa rahmatollahi wa barakatuh, Allahu akbar.